Tak zany vokatranao anareo lalao an'ny sokajy zokiny dia natomboka tamin'ny fomba ofisialy ny sabotsy maraina teo teo ny kianja Mahamasina ihany koa ny fifaninanana baolina kitra ho an'ny sokajy zandriny, zany hoe ireo amin'ny génération 2000 na ny latsaky ny 50 taona fihetsika zay karakarainy ligue nanalamanga taranja baolina kitra sy ny orinasa orange na tondrainy anarany hoe kanina kitra orange. Voaterina emotra moa ity fifaninanana ity raha tokony hiara-nomboka amin'ny fifaninanana ho an'ireo ekipa afrikana lehibe any Guinée Equatorial ny 7 janoary teo noho ny toetrandro ny sabotsy maraina teo araka izany no nanomboana ny fifaninanana. Ny vokatra anisan'ny songadina nida tamin'izany ny nandresen'ny ekipa ny bary azy mitondra ny anaran'ny firenena mpandray dia ny Guinée Equatoriale ny firaisana fahaefatra izay mitondra ny anaran'ny Gabon tamin'ny isa efatra no aotra. Toraka izany ihany koa dia tamin'io isa mavesatra efatra no ohatra io ihany koa no nanamotsana ny ekipa voafantana analamanga izay mitondra ny anaran'ny Zambia amin'ity fifaninanana kanina kely eto analamanga ity, ny ekipa ny firaisana voalohany izay mitondra ny anaran'ny Cap Vert. Lalao valo moa no nitanterahana teny kianja Mahamasina tamin'ity faran'ny herinandro ity amin'ity fifaninanana kanina kitra orange ity izay mbola hitohy amin'ny herinandro manaraka. Pula A, isso é pula. Eu falei que tá com a roja, porque tá aqui, ó. Pula A.